Zao zegny raha ambarako anao, anao mizaha vidéo ty, minoa za anao fa amin'ny fiainagna ty, zay raha ataonao, anao tsy maintsy misy olo mankahala anao fô, ne i Jesosy anao, ne Zagnahary anao, ne devoly anao, ne olombelogno, zay raha anao zegny peu importe ino raha ataonao eto, anao tsy maintsy misy olo fo zegny mankahala, misy olo zegny amin'ny fiainagna ty antony nampateraka izy boaka tagny, asanany zegny andeha tsy tia anao fo, ino ne ino ne ino ino raha atao ampianao izy, ataonao zay raha mahatsara izy, ataonao zay raha afaka ataonao jiaby aminazy fa anao tsy tiany fo, efa zegny zegny ny antom-pisiany eto zegny tsy andeha ankahala anao fo zegny antom-pisiany eto, ke zegny zegny le raha mba azo koragniny amintsika satria maro amintsika zegny mba tia hagnano raha, mba tia mba tia hivoatra zegny amin'ny fiainagna nefa mavozo vavan'olo, mavozo sao zegny alan'olo. Nefa zegny anao izy koa fa tia hivoatra amin'ny fiainagna ty, misy mamiratra hely zegny anao amin'ny fiainagna ty, efa avy edy rô eo anao mahita tegna image-n'le olo. Anao boka izy koa zegny anao tian'olo, olo jiaby zay tianao fa anao tokony mandini-tegna hoe ah misy raha tsy normal za zegny e, za zegny zegny olo tegna hoe olo tsy tsisy valeur mihitsy zegny za. Izy koa zegny olo jiaby zegny tia anao fô anao azo lazaigna hoe tsisy valeur satria zegny tsisy raha zegny mampa jaloux olo aminao de izy koa zegny efa hitanao fa commence maro zegny olo mankahala anao commence maro olo tsy tia anao mi critique anao eo zegny anao vo commence hoe ah commence miboaka amizay zegny le valeur anakahy commence miboaka amizay zegny ny maha zaho zaho ze zegny ataovy agnaty jerinao. Fa minoa za anao aza fa zay raha ataonao eto tsy maintsy misy fo olo mankahala anao fa dans tous les cas zegny na misy ara ny mankahala anao fa maromaro zegny fo zegny ny olo mankatia anao zegny zegny angalanao le moraly Fa izy koa misy raha tia atao tianao atao ataova, izy koa misy raha tianao volagniny volagna, aza miasa loha azovy tianao azovy mankahala anao, raha magnano karaha zegny za hitanareo e maro fo izy koa commentaire ry havako aby tsy magnova fiaignananakahy izy koa sasa mi commentaire tsy magnova fiaignananakahy au contraire zay za mahay za mahay malaza fo za mahay hitan'olo fo. Za zegny fiaignananakahy mivoa fiaignananakahy ko mandeha fo e, izy mandeha fo fa za zegny tsy tsy za tsy za zegny tamin'ny fiaignananakahy izy raha tsy sary nijereko tamin'ny fiaignananakahy volagn'olo satria zegny le olo nivolagna za io tsy ampidi-bôla izy tsy ampahavantagna za, za zegny le raha mampisy vôla za fo agny le raha iasako loha fa izy koa zegny karamanakahy tsy milatsaka za tsy mahavoaisa fondron'ny tragno za zegny tsy tsy mahatatra le responsabilité nakahy zegny tsy vitako, eo za vao hitanao za miasa loha, fa izy koa kay volagn'olo, ino raha iasagn'olo volagn'olo ry afako aby e, ih tsisy raha magnino volagn'olo, efa zegny asan'olo mivolagn'olo, zegny asan'olo tsy tia olo, azonao, fa izy koa zegny anao olo mivoatra, anao olo saigninao zegny mivoatra. Anao tsy olo magnenjika olo, anao tsy olo jaloux olo, magnambara anao za fa io fiainagna io ao misosa fo, ya misosa fo izy io ao zegny, zay raha ataonao mety fo satria zegny rizika avy fo. Ango sanabavy, latsaka i telephone. Latsaka i telephone igny. Fa ze fo zegny izy io. Rizikinao avy fo izy koa anao io efa tsy olo malaigny io, tsy olo mankahala olo, olo tsara fo io zegny. Avy fo riziky io. Raha magnano karaha zegny. Merci.